Fitomaniana toko fahefatra. Indrisy, efa matromatroka ny volamena. Efa niova ny tena volamena tsara. Ny vato nohamasinina dia efa nahahany eny anjoron-dalambe rehetra eny. Indrisy, ny zanaka mahafinaritr'i Ziona, izay sarobidy tahaka ny tena volamena, dia efa atao ho toy ny siny asa tanan'ny mpanefy tanimanga. Ny lelan'ny zanany minono miraikitra amin'ny lanilaniny noho ny hetaheta. Ny ankizy madinika mangataka hanina, nefa tsy misy mizara ho azy. Izay nihinana zava-py dia mahantra eny an-dalambe. Izay notezaina tamin'ny jaky dia mandamaka eny amin'ny zezika. Fa ny heloky ny oloko zanako vavy dia lehibe noho ny helok'i Sodoma, izay noravana indray mpimantsy monja, nefa tsy nokasihin-tanana akory. Ny lehibeny dia mangatsakatsaka noho ny fanala, eny, fotsy noho ny ronono, mena noho ny voahangy ny tenany, tahaka ny vato safira ny endriny, fa izao kosa dia mainty noho ny arina ny tarehiny. Ka tsy fantatra eny an-dalana izy. Ny hodiny miraikitra amin'ny taolany, ka tonga maina toy ny hazo. Tsara ny matin-tsabatra noho ny maty mosary, fa ireto dia mihareraka toy ny voatrobaka noho ny tsy fisian'ny vokatry ny saha. Ny tanan'ny vehivavy malemy fanahy aza dia nahandro ny zanany. Eny, izany no nohaniny tamin'ny fandringanana ny oloko zanako vavy. Tanterahin'ny Tompo ny fahavinirany, nahidiny ny fahatezerany mirehitra, ary Izy nampirehitra afo tao Ziona, handevonana ny fanorenany. Ny mpanjakan'ny tany sy ny mponina rehetra amin'izao tontolo izao dia tsy nanam-po fa ny rafilahy sy ny fahavalo no tafiditra ao amin'ny vavahadin'i Jerosalema. Noho ny fahotan'ny mpaminaniny sy ny heloky ny mpisorony, izay nandatsaka ny ran'ny marina tao aminy, no nahatongavan'izao. Niraparapa toy ny jamba teny an-dalambe izy, sady voahosin-drà ny tenany, ka tsy nisy sahy nikasika ny akanjony. Ny olona niantsoantso azy hoe, Mialà ianareo fa maloto! Mialà! Mialà! Aza mikasika anay! Raha nandositra sy niraparapa izy, dia hoy ny olona tany amin'ny jentilisa, Tsy mahazo mivahiny aty intsony ireny. Ny fahatezeran'ny Tompo no nampihahakahaka azy, ary tsy mijery azy intsony izy. Ny mpisorona tsy hajainy ireny, ary ny antitra tsy hamindrany fo. Mbola pahina ny masonay miandry foana ny hamonjy anay. Nitazana teo amin'ny tilikambo izahay, nanantena ny firenena izay tsy nahavonjy anay. Mitsongodia anay izy, ka tsy mahazo mandeha eny an-dalambe aza izahay. Akaiky ny fara-fiainanay. Tapitra ny andronay, eny, tonga ny fara-fiainanay. Ny mpanenjika anay dia haingam-pandeha noho ny voromahery eny amin'ny lanitra, ka miolomay manenjika anay any an-tendrombohitra ary manotrika anay any an'efitra izy. Ny fofonainay ilay voahosotry ny Tompo dia efa voafandriky ny longoany, dia ilay nataonay hoe, Ao ambanin'ny alokalony no hahavelona anay any amin'ny firenena. Mifalia sy miravoravoa ihany àry, ry Edoma zanakavavy, izay monina any amin'ny tany Ozà. Ianao koa no horosoana ny kapoaka, ka ho mamo sy hitanjaka ianao. Tsy misy intsony ny helokao, ry Ziona zanakavavy. Tsy ho entina ho babo intsony ianao. Hamaly anao Izy, ry Edoma zanakavavy, noho ny helokao, ka hampiseho ny fahotanao.